Tetezana. Dia ny tetezana ohatran'izao ny fitomboany. Ay, ny fiselon'ny rivotra rehetra. Eo izao tsika. Iny an. D bémol miaraka amina basse-na F, efa hitantsika ity. Dia rehefa avy eo an, E bémol miaraka amina basse-na G, efa hitantsika koa ity. Dia A bémol majeur io ary ny fiselony tia E bémol majeur miaraka amina basse-na A bémol. Ok? Io izao izy io hitanareo misoratra kely eo ilay anaran'ilay accord. Dia ny rivotra rehetra, D bémol miaraka amina basse na A bémol. Ohatran'izao izao ny D bémol fa basse na A bémol. Dia raha mihaino an'ilay hira ianao dia henonao tsara mihitsy hoe ilay basse mijanona eo amin'ny A bémol foana. Dia tendrena indroa izay D bémol miaraka amina basse na A bémol izay. Te hisetrasetra na afaka ampiakarina ato ilay F iny. Ok? Dia miverina indray izay. Mamy ny hitraketraka mipetraka ny ady amiko. Dia miverina A bémol majeur. Ok? Dia eto indray ilay accord. Haiko tsotra izao. Ok? Ito B bémol miaraka amina basse-na A bémol. Ok? Dia amin'ny hoe tsotra izao E bémol miaraka amina basse-na G. Ok? Dia rehefa avy eo accord vaovao. Fa tsy hamono anao. Iny an, B bémol majeur, B bémol, F, B bémol, D. Fa tsy hamono anao. Ok, E bémol, G, B bémol, E bémol, E bémol majeur. Dia rehefa avy eo an. Ao am-poko ao. Iny an. D bémol majeur neuf. Efa hitantsika ity. Dia rehefa avy eo C mineur sept. Poko ao. Efa hitantsika ity. Satria ianao. B bémol mineur sept. Dia rehefa avy eo rehefa mihira hoe mamiko an. Mamiko. Iny an. E bémol eo amin'ilay mamy miaraka amina basse-na G. Miko. Dia rehefa avy eo A bémol majeur. Zay. Dia miverina indroa iny tetezana iny. Dia rehefa tapitra ilay tetezana dia mankany amin'ny solo izy. Dia ny solo ohatran'izao ny fitomboany. Ok. Iny a. G bémol miaraka amina basse na B bémol. Ohatran'izao izao ny G bémol. G bémol, B bémol, D bémol dia miaraka amina basse na G bémol. Tendrena indray mandeha. D, B majeur, B, G bémol, B, E bémol. Ok. Dia iny a mesure anankiroa. Un, deux, dia rehefa avy eo a, afaka atao ato angamba ny tsara kokoa. A bémol mineur sept. Ok, tendreny à deux mesures. Lasa teneniko ireto anarany ireto e. A bémol, A bémol, B, D bémol, G bémol. Un, deux, dia rehefa avy eo a, E majeur sept. Le tato zao a, esorina fotsiny le G bémol dia rehefa avy eo basse E. Ty E majeur sept, E, A bémol, B, E bémol. Ty E bémol ty mahatonga anazy majeur sept, raha esoriko zao dia E majeur fotsiny. Un, deux, dia rehefa avy eo miverina indroa izay phrase izay dia ok, indroa indray. Dia rehefa mamarana iny zay, un, deux, un, dia rehefa avy eo a. Zay ny phrase faharoa de ohatran'izao iny, G majeur, G bémol majeur, G bémol, G bémol, B bémol, D bémol, indray mandeha, A bémol majeur, efa hitantsika ity accord ity, indroa, un, deux, de rehefa avy eo C mineur sept, un, deux, efa hitantsika ity, de rehefa avy eo D bémol majeur, ok, un, deux, dia mankany amin'ny phrase manaraka. Eo izao tsika. Iny an. E bémol majeur, tendrena indray mandeha, dia rehefa avy eo F mineur 7, F mineur 7 fomba hafa afaka hijerena azy A bémol miaraka amina basse-na F, ok, F mineur 7, ty E bémol ty mahatonga anazy E mineur 7, dia ty A bémol ty mahatonga anazy mineur, ok. Ok. Dia ohatran'izao. Un, un, deux, dia rehefa avy eo C mineur sept, un, deux, dia rehefa avy eo B bémol mineur sept, un, deux, dia rehefa avy eo B bémol mineur sept miaraka amina basse-na E bémol. Un, deux, trois, ok, E bémol majeur. Zay. Dia zay ilay solo. Dia hamarana an'ilay hira amin'izay izy an. Dia ohatran'izao ny famaranana an'ilay hira. Izay inoako izao malalako ianao. Ok, eo izao tsika. Ny fanombohana azy a, A bémol majeur, ok, na afaka atao eto, mety daholo. Fa tendrena indray mandeha fotsiny. Dia tendrena, dia rehefa eo G bémol miaraka amina basse-na B bémol, efa hitantsika ity, dia tendrena indray mandeha koa izay. Satria ilay izy ohatran'ny transition, ohatran'izao izany. Tia B majeur, izay efa hitantsika koa ity, inoako izay, ok, ity accord ity a, E miaraka amina basse-na B, ohatran'izao izao ny E, Hitanao? E, A bémol, B, E, dia ity basse ity avadika B. Ok? E miaraka amina basse na B. Ok? Inoako izao, dia eo amin'ilay malalako G bémol miaraka amina basse na B bémol. Ok? Hoy ianao. E miaraka amina basse na A bémol. E miaraka amina basse-na A bémol, ok? Zay. Dia rehefa avy eo, eo amin'ilay hoe velona ato anatiko. Velona ato anatiko. Ok, eo izao tsika. Accord voaloha. B miaraka amina basse na G bémol. Ok? Ohatran'izao zao le B, tanana droite, G bémol, B, E bémol, fa basse na G bémol. Ok? Velona ato anatiko D bémol miaraka amina basse na F. Ok? Tiako aho Tia E miaraka amina basse-na G bémol. E miaraka amina basse-na G bémol. Ok? Fa tsy mijanona ela eo ianao satria misy accord anankitelo mila tendrena. Ohatran'izao ny fanenony izao rehefa miaraka. Ok? Zay ny fanenony. Eto zao tsika E miaraka amina basse-na G bémol, dia rehefa avy eo mivadika G bémol majeur, hitanao ny tanana droite fotsiny niova, dia rehefa avy eo miverina E indray ilay tanana droite, fa ny basse maka ato amin'ny A bémol, dia lasa E miaraka amina basse-na A bémol ilay izy. Dia rehefa avy eo a, miverina G bémol indray ilay tanana droite, fa ny tanana gauche mankato amin'ny B bémol. Izany hoe ilay tanana droite izany E, G sy G bémol mifandimbindimby eo. Ok, dia ny tanana gauche mandeha ilay basse mankato amin'ny. Ok. Zany. Dia rehefa ampiarahana. Ok. Zay. Dia miverina indroa izay passage iny. Dia izay inoako izao malalako ianao. V. Hitanao? Manatona tiako. Dia rehefa tapitra ilay fandroana iny dia mamarana an'ilay hira amin'izay izy an. Mandra-pahafatiko. Ok, eo izao tsika. E majeur. Ok, E, A bémol, B, E. Pa, G bémol, ok, Fa tiako io, A bémol mineur, accord vaovao ity, A bémol, dia B bémol, E bémol, ity B bémol, ity B ity no mahatonga anazy mineur, ok, dia avy eo E bémol mineur 7. Afaka tendrena ohatran'izay izy raha tianao. E bémol, B, D bémol, E bémol, G bémol. Ity D bémol ity mahatonga anazy hoe 7. Dia ity G bémol ity mahatonga anazy hoe mineur. Ok. Miverina intelo iny. Mandra-pahafatiko, mamiko. Dia rehefa hamarana an'ilay hira izy, mitovitovy ihany ny ako- ny accord anankiroa voaloha. E, Mandra-pahafatiko. G bémol. Dia rehefa mamarana an'ilay hira izy, tsy ataony mineur intsony ilay A bémol fa ataony A bémol majeur. Dia izay ilay hira. Ok, eny ary aloha fa dia mazotoa.